Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy indray ny tenako amin'ity anio ity. Misaotra anao manaraka hatramin'izao toriteny fohy izao ary isaorana koa ny tompo satria izy moa no manome fa ny tenako dia olona tsinotsinona ihany ary kely sy bitika, tsy mahay akory na ny mandahan-teny sy ny teny aza fa dia Jesosy no maniraka dia tanterahina izany mission, tsy maintsy atao izany. Androany dia nanana hetaheta napetraky ny tompo tato anatiko ny hiresaka ny momba ny hoe ahoana moa izany manompo ny tompo izany. Be dia be mantsy ankehitriny hitako amin'ny olona hoe amin'ny olona ny fanompoana ny tompo dia tsy maintsy miditra amin'ny sampam-piangonana dia mamafa dabilio ny fiangonana dia manolo ny voninkazo ny fiangonana dia manadio ny fiangonana dia raha tonga ny fandraisana fanasany tompo dia miservira an'ilay olona mitady rakitra sy ohatran'izany. Tsy ratsy akory izany rehetra izany fa androany dia hanazava aminao misimisy kokoa hoe ahoana ary inona marina ny tena atao hoe manompo ny tompo. Raha mamaky ny baiboly ianao dia hitanao angamba ny asan'i Jesosy sy ireo apôstôly tao anatin'ny testamenta vaovao tamin'ny fotoana nateo an'i Jesosy, ary na dia efa tsy teo azy Jesosy dia angamba manasa anao hamaky baiboly na ny testamenta taloha moa indrindra fa ny testamenta vaovao izay nisy ho an'ny fiangonana. Fiangonana dia isika efa nazavaiko tany amin'ny voalohany tany amin'ny toriteny hafa hoe ny atao hoe fiangonana dia tsy ilay trano ivavahantsika na ioanantsika iny fa ny fiangonana dia izaho sy ianao, tsika olona izay mandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy. Testamenta vaovao izay atao ho an'ny fiangonana, nisy andry apôstôly tao anatin'ireny. Manasa antsika hamaky ny baiboly ary ampità hoe inona kay ny tena asa nataon'ireo apôstôly, inona marina ilay atao hoe manompo ny tompo. Ny manompo ny tompo dia izao fotsiny, amiko aloha amiko izay ny manompo ny tompo tonga dia pratika amiko. Hiainana ny manompo ny tompo, afaka mandeha any am-piangonana ianao afaka miservira ianao ao am-piangonana, afaka mamafa fiangonana, mikarakara ny fiangonana mba hadio tsara, afaka ataonao izay, tsy maninona, tsy ratsy izay fa amiko ny manompo ny tompo marina dia ny ety ivelany. Ny fiangonana mantsy ry havana, ny fandehanantsika any am-piangonana mety hoe andro alahady ihany iny dia vitany ao, iny anie fionana fotsiny dia vitany ao e, fa ny tena fiainana miaraka amin'ny tompo dia ilay fiainana ao aty ivelan'ny fiangonana, hoe manahoana ianao rehefa aty ivelany, manahoana ny toetranao, tonga dia hoe raha ny lazaiko anazy angamba dia hoe tonga dia en action, izay angamba miaraka amin'ny tompo amiko izany. Ary atoroko anao izany androany satria tena hitako izay zavatra izay eo anivon'ny fiangonana sy ny fiainantsika zanak'olombelona. Ny manompo ny tompo dia amiko tonga dia pratika, tonga dia miditra action eny amin'ny fiainana andavanandro. Izany hoe tonga dia alaiko ohatra amin'ny tenako izany ilay izy amin'ny fiainako, amin'ny zavatra rehetra hiainako. Manoloana ahy ohatra manana fianakaviana izay miparitaka, izany hoe fianakaviana tsy mba mifankatia loatra, samy maka ho azy, ary mino aho fa ny ankamaroan'ny fianakaviana amin'izao no ohatran'izany, tsy haiko hoe nohon'ilay fiainana angamba ve fa lasa ohatran'ny hoe tsy dia mihaona matetika, fivoriana izany moa dia tsy hisy mihitsy mba fihaonan'ny fianakaviana fa dia miparitaka. Dia izaho nefa milaza fa kristianina ohatra dia amiko ny manompo ny tompo dia voalohany indrindra mijery ny eo amin'ny fiainako aloha hoe izaho izay milaza kristianina, izaho izay nandray an'i Jesosy nefa eo anivon'ny fianakaviako mikorotana dia mandray andraikitra hoe rehefa tsy voasôveko ny olon-dehibe
Izany hoe ny tontine, tonton sy ohatran'izany a, dia hosaoveko ny ankizy cousin cousine teo aminay satria teo aminay zany a miparitaka kely, somary miparitadritaka, samy nanana ny fiainany ilay cousin cousine. Tsy hoe raha maka an'izay toerana izay akory, tsy hoe izany tena izy na hoe izany tena hoe te hiseho sanatria izany, fa adidiko eo anatrehan'Andriamanitra hoe satria hozy izy Jesosy hoe ianao dia ho mpandravany rava rehetra hatr'izay, ianao dia ho fitahiana ho an'ny hafa. Izany daholo ny olona iray rehefa nandray an'i Jesosy Kristy, ianao ho mpampihavana, sambatra izay mpampihavana, izay mampihavana hozy izy Jesosy. Ohatran'izay izany ilay zavatra, tonga izany dia aplikena dia nandray andraikitra ny aplikeko ilay izy, na dia hoe mbola tsy tafaray tanteraka aza fa miezaka zany nanatanteraka an'izay satria izay ny afatry ny tompo amiko. Amiko izany ohatran'izay ilay fanomponan'ny tompo, hoe raha misy fianakaviananao miady ohatra, raiso ny andraikitrao kristianina, raiso fa tsy mijery fotsiny ianao, farafaratsiny ianao miteny kely na manao action kely. Ianao tsy amorce olona sanatria na hoe ianao ny iseho be hoe ianao no tena marina na ianao no tena hoe hoiza tsia, tsy izay fa tanterahanao ny adidinao eo anatrehan'Andriamanitra maha kristianina anao. Izay ilay itenenako teo hoe amiko ny manompo an'Andriamanitra tonga dia miditra action tena tonga dia miditra action satria tsy hoe fombafomba na hoe protocole fotsiny. Ny ahy tonga dia napetrako teo amin'ilay fianakaviana izay hoe aza asiantsika protocole intsony. Protocole moa dia inona ohatra ny hoe misy statut arahana, misy règlement arahana, rehefa ohatr'izao dia tsy maintsy ohatr'izao, ihanona ny présidence tena tiako atao ohatry ny fanomponan'ny tompo hoe tsy asiana protocole, tsy asiana fombafomba fa ny important dia mifankatiavana, ny fihaonana ohatra. Dia ohatran'izay ihany koa amiko tonga dia nataoko action ilay izy hoe satria niparitaka ny fianakaviana dia andao atambatra, ohatran'izay andao hiavana, ohatran'izay izany ilay izy. Ka ny angatahako aminao ry kristianina dia miasa mietse amin'izay ianao, aza dia variana loatra amin'izao vaninandro izao fa jereo ny manodidina anao, ny eo anivon'ny fiarahamonina, tsy voatery hoe havana ihany koa nefa fa ohatra hoe tokantrano, ohatra hoe mikorotana ny ao an-tokantrano, be da be ny kristianina variana any ivelany, variana mamafa fiangonana, variana any ambadika any, sy ohatran'izany nefa ny ao an-tokantrano tsy voalamina akory. Izany hoe ohatra hoe mikorotana izy mivady, na miady izy mivady, na tsy mpivady ary fa ohatrany koa hoe na zanaka sy ray aman-dreny mikorotana, zaza maditra na ray aman-dreny, ohatran'izany zany misy trangan-javatra be da be eny anivon'ny fiarahamonintsika eny, fa mazàna tsy hitantsika ilay zavatra ohatr'izay fa variantsika any amin'ilay protocole ry am-piangonana, variantsika amin'ilay asa fanompoana ary anatin'ny sampam-piangonana. Fa mifoazy ianao ry kristianina, mifoazy ry mpiandry mifoazy ry diakona, mifoazy ry loholona ry pastera, mifoazy jereo koa ny eo anivon'ny fianakavianao, jereo ny eo anivon'ny tokantranonao, namanao, manodidina anao. Raha misy zavatra tokony hidiranao en action, pratikena miaraka amin'i Jesosy dia pratikeo fa aza variana fotsiny amin'ilay fombafomba-pivavahana fotsiny ety ivelany. Miteny atao hoe tsy ratsy akory tsy manao tsinotsinona amin'ny fiangonana ary ilaina ny fiangonana madio sy ohatran'izany, fa ny tiako lazaina hoe misy ilay olona variana loatra, tsy mitsara olona sanatria ary tsy anjarako izany, fa zava-misy ilay izy dia lazaiko aminao hoe aza dia variana loatra ry kristianina amin'izao andro faran'izao, fa ny devoly anie ka mierina tahaka ny liona mitady izay ho harapany. Ny devoly dia izy tena mitady izay tous les moyens mihitsy ambabony ianao, angalany ianao, dia avelany tsy mampaninona ny devoly ianao miditra any am-piangonana sy ny sisa, fa avelany ianao atoritory indraindray tsofiny dia matoritory dia varimbariana eo,
fa mifoaza fa manodidina antsika mila famonjena be da be ny olona mila famonjena amin'izao tontolo iainana misy antsika izany hoe ny ivelan'ny fiangonana izany afaka tanterahanao ny adidinao any am-piangonana fa jereo ihany koa ireo adidinao ivelan'ny fiangonana izay misy ianao isan'andro any am-piasana ve ao an-tokantrano ve manoloana ny fianakaviana sy ny havana ve manoloana ny vady aman-janaka ve manoloana ny manodidina rehetra ny voisin voisinenanao rehetra ve manahoana inona ny anjara asanao ny andraikitrao manoloana izany zavatra rehetra izany fa be da be ny kristianina tena mijery fotsiny tena mijery fotsiny androany dia manasa anao ry havako manasa anao androany mifoaza fa izany ny andrasan'i Jesosy amintsika fa raha tsy handray anjara tsika kristianina raha tsy ho raisintsika ny adintsika dia iza ary no tokony handray an'izany anjara izany handray an'izany adintsika izany miandry ny jentilisa ve tsika sa miandry an'izy tsika hanatanteraka ny adintsika izany ange ry havana mbola tsy mahatonga an'i Jesosy eny amin'ny rahona lanitra satria mbola be da be ny tokony ho vonjena be da be loatra ny mihazakazaka any amin'ny fahaverezana ka tsy tia ny tompo ho very dia ahemotra ny foana lasa miatara tia ny fahatongavan'i Jesosy satria zasy ianao tia ny hetsika zasy ianao ilay niteny hoe kristianina zasy ianao ilay niteny hoe za efa nandray an'i Jesosy tompoko sy mpamonjy zasy ianao tia ny Jesosy hetsika tsika anefa fa volombelona hozy izy eo amin'ny tenin'Andriamanitra hoe ianareo no vavolombeloko ianareo fahazavan'izao tontolo izao ka raha tsika ary ny tsy hetsika iza hozy izy ianao ny hetsika eo iandry ny jentilisa mbola tsy mivavaka ve iandry ny olona izao tontolo izao mbola tsy mivavaka ve raha tsika ny tsy mihetsika raha tsika tsy mitory ny fahamarinana iza ary ny ampafantatra an'ireny olona mbola ao anatin'ny fahamazinana ireny tsika anie ilay fahazavana mila mampafantatra ny fahamarinana tsika ry havana hoe izao ny lalana izao ny tena izy izao ny tena hoe Jesosy marina miaraka amin'ny Jesosy marina ny tena miaraka amin'ny Jesosy marina tsy teoria fotsiny fa tonga dia pratika tonga dia miditra action amin'ny fiainanao ianao miditra amin'ny action miaraka amin'ny Jesosy fotsiny izay no tena atao hoe miaraka amin'ny Jesosy io tsy izy fombafomba na démonstration be na hoe eo mila hitany ihany tsy mila an'izany fa miaraka amin'ny Jesosy tonga dia simple mandeha amin'ny fahamarinana miala amin'ny fahazaran-dratsy dia miasa ho azy amin'izay ianao amin'ny manodidina anao io tsy voatery hoe mitory teny be ianao hoe ka za anie tsy mahay mitory teny za anie tsy hitako inona ary ny fanompoana ataoko eno ny fanahy masina mangatana amin'i Jesosy fa raha ianao ny tena hoe converti nandray an'i Jesosy ary tena hoe nateraka indray dia ny fanahy masina miteny aminao hoe izao atao tia ny teny toriana ny fanahy masina mametraka ny teny eo am-bavanao tsy voatery hitory teny fa tena teneniko anao fa na hira ary ohatra na fihetsika ary ohatra dia efa mahambabo ny olona izany tena mahambabo ny olona izany raha ohatra ka tena avy amin'ny fanahy masina ary raiso foana ny mission satria anie tsika raha eto an-tany tsika manana ny mission antsika apetrao foana amin'ny fanontaniana hoe inona ny antom-pahavelomako an'io inona ny antom-pahavelomako fa tsy tonga ho azy eto an-tany ianao io zasy ianao fa misy mission napetraka Jesosy ho asy ianao tsy hoe natsoiny Jesosy fotsiny tsika dia izay hoe ka za efa manana an' Jesosy natsoiny Jesosy dia izay dia mijerijery sisa dia mandeha any am-piangonana rehefa alahady dia mivavaka dia ny ahy ny fiainako ny ataoko tsara non misy koa ny olona mila anao ohatry ny nataon'i Jesosy aza manasa anao tena hoe tsy haka lavitra tonga dia jereo fotsiny izay nataon'i Jesosy ao anaty baiboly sy izay nataon'ireo apôstôly niaraka taminy izay fotsiny ny angatahako anao za tsy
Tsy ilaiko izany hoe andao hitaona an'ahy hoe andao hiaraka amiko hivavaka na hoe tonga avy ary am-piangonana ohatr'izao fa ho amboaran'ny tompo anao tsy izay ny ahy fa ny ahy ny teneniko anao raha efa nandray an'i Jesosy ianao raha niteny ianao hoe kristianina converti nateraka indray ny teneniko anao dia izao raiso ny andraikitrao miasahinao ho an'i Jesosy ivelan'ny fiangonanao afaka manao ianao ao am-piangonanao fa ny ivelany koa amin'ny fiainanao andavanandro manompo an'i Jesosy Jesosy ny teny hoe mandehana hozy izy ary ataovy mpianatro ny firenena rehetra mission napetraky Jesosy izany teo amin'ny apôstôly mazava ho azy fa rehefa tsy eo intsony ny apôstôly izy akay no misolo azy tsika ny fahazavan'izao tontolo izao mbola averiko ihany raha tsy hiasa tsika raha tsy hanao ny mission dia zava-poana ny zavatra rehetra lazaiko anao fa na ny toetranao io fotsiny ary na ny toetranao fotsiny ary dia efa mission anankiray hanomponao ny tompo izany tena teneniko anao izany hoe miova hiala amin'ny toetra ratsy manoloana ny manodidina manoloana ny manodidina anahy mila maneho toetran'i Jesosy mila maneho ny toetra tsara fa teneniko anao fa na tsy miteny aza ianao efa zavatra tsara izany manoloana ny olona hoe fitahiana ho an'ny hafa ianao tsy voatery mitory-teny foana tena teneniko anao izany tsy voatery mitory-teny be foana ianao raha tory-teny ny antsoin'ny tompo anao tsy maninona fa ianao tsy voatery na ny fihetsika na ny toetranao amin'ny manodidina anao dia manahoana misy mahantra be da be moa ve ianao manampy an'ireny misy mangataka aminao moa ve ianao manampy manahoana ny toe-ponao manahoana ianao be da be izany ny situation maro eo amasontsika amin'izao vaninandro izao manahoana ny application anao izay milaza fa kristianina izay milaza fa pasteur izay milaza fa mpiandry izay milaza fa diakona izay milaza fa loholona izay milaza fa mpanompon'ny tompo manahoana ny application anao eo amin'ny fiainana andavanandro dia izay no teny hozaraiko aminao mino fa hicomprendre an'izany ianao ary ny fanahy masina ny hanazava bebe kokoa any an-tsainao sy hanome fandresen-dahatra ao am-ponao amin'izany tenin'ny tompo izany fa mandiana foana ry havana amin'ny famarinana ary manaova ny sitrapon'ny tompo dia hovonjena foana ianao ary Jesosy tsy hanary ianao raha tena mifikitra aminy ianao dia apetrako aminao izany teny izany mba ho eritreretinao sy ho saintsaintsika tsirairay avy manoloana an'izao fanompoana ny tompo izao mankasitraka anao ny haino hatramin'ny farany voninahitra dia ho an'i Jesosy irery ihany mandram-peo nandray tompoko.